Tena farany tena mahita anareo rehetra androany tsy kairay avy. Fantatritsika moa fa tompo isan'andro nety lohan'ity zavatra ity tsy zay fa misy amintsika nitondra namana fianakaviana dia faly mandray anareo kosa eto amin'ny tompo isan'andro. Tamin'ny voalohany moa tamin'ny nanomboka ny tompo isan'andro tsy nieritreritra mihitsy hoe hanao zavatra ohatran'izao kanefa nitatsika fa ny tenin'Andriamanitra mampiray sa tsy zany dia tsika re mifanoratra hoe tsy mifankafantatra endrika koa ny avany dia ohatran'ny lasa ohatran'ny hoe mifankazo ampoazy zany nareo hoe tsy mahatsapa an'izany dia hoe amaninona marina moa raha asiana fiona dia tena hoe fionana voalohany taorinan'ny confinement dia ahafahantsika tena hoe mifanatry tava ny fifankaherezana trano amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra dia tena faly mahita anareo tsirairay avy fantatro anarana aloha mibetsaka fa le endrika fa afa be le Facebook dia afarifahita tsy manina fa mino fa mbola misy fotoana fa atsika tena hoe izany izao ny anananareo menaka mpanao toko isan'andro efa hoaiko tsenjery daholo ny akabiasa fa ve rehefa jereko amin'izay le endrika dia eo mety sahirana fa na izany ary afaly mahita atsika tsirairay avy. Rehefa hoe niraikitra amin'izay raha hoe andao asiana le fionana dia nivavaka tamin'Andriamanitra fa inona nefa Andriamanitra no tianao teny entina mpaherezina ny mpiravavy reto fampianarana sy ny tenin'Andriamanitra betsaka afaka ifampaherezana tsy zay kanefa dia zavatra anankiray dia hoe miverina any amin'ny baza zany fa maninona moa toko isan'andro fa maninona tsika mamaky baiboly isan'andro dia tsy haiko fa betsaka amintsika angamba za tsy hanonona anarana misy amintsika manao tsy manao misy amintsika indray tena mazoto dia nefa rehefa hoe ina moa mahatonga n'le tsy manao dia hoe be atao na adino ohatran'izay dia tsy akory aho hoe miteny an'izany eto alabidy anareo tsy izay le izy fa hoe tiako tenena tafalatsaka amin'izay daholo koa nefa nitsika rehetra hoe rehefa tena tsy azontsika le antony hamakiantsika le tenin'Andriamanitra dia lasa normal atsika raha mandinika raha misy fotoana mbola raha tonga mieritreritra sika satria tsika kristianina dia fomba kristianina mila mamaky baiboly isan'andro mety misy an'izay ny amintsika dia tsy ho vitatsika mihitsy zany hamaky ny tenin'Andriamanitra isan'andro zany dia izay no tiako entina mpaherizana atsika androany hoe fa maninona moa tsika no mamaky ny tenin'Andriamanitra isan'andro fa maninona dia izay no tiako hampaherezana atsika dia mino aho hoe ao aorianan'ny fampianarana dia rehefa mandinika ny tenin'Andriamanitra amin'izay tsika ny trano mety tsy handingana ntsony raha fanareo mihitsy ny angetaheta hoe aiza indray le manaraka aiza indray le manaraka fa te hanao te hianatra te handinika ka sokafiarany baibolitsika ao amin'ny Korintianina faharoa toko 5:1-7. Tsy haiko raha misoratra ao moa le izy ho antsika izay tsy mitondra baiboly fa Korintianina faharoa toko 5:1-7 hatramin'ny 1:20 no tiako vakitsika. Vakiko arany fa ny fitiavan'i Kristy no manery anay satria izao no hevitray maty ny anankiray hamonjy ny olona rehetra ka dia maty koa izy rehetra ary maty hamonjy ny olona rehetra izy mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony izay velona fa ho an'izay efa maty sy nitsangana hamonjy azy koa dia tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika eny na dia nafantatra ny Kristy araka ny nofo azy isika ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony izy koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo fa izany rehetra izany dia avy amin'Andriamanitra izay nampihavana antsika taminy amin'ny alalan'i Kristy sady nanome anay ny fanontona fampihavanana dia izao Andriamanitra ao amin'ny Kristy no nampihavana izao tontolo izao taminy ka tsy nanisany fahadisoany ary efa napetrany aminay ny teny fampihavanana koa dia iraka solon'i Kristy izahay toa an'Andriamanitra mampangataka anay aminareo
solon'i Kristy izahay ka mangataka indrindra aminareo hoe mihavana amin'Andriamanitra ny ianareo. Izay tsy nalala ota dia efa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra eo aminy koa isika. Hiaraka hivavaka ary isika. Andriamanitra ainay dia tena velom-pisaomana anao tokoa ny fonay raha mbola tafavoreto indray ankehitriny. Andriamanitra fantatray tokoa fa matoa izay tonga eto dia tsisy kisendrasendra fa ianao mihitsy no efa mitantana anay ary nanondro an'izao fotoana izao ahafahanay miona mivavaka ho an'ny vehivavy tsirairay avy manatrika eto Andriamanitra mba ho mampaherezinao ny fon'izy ireo, ho fenoanao ny fiadananao sy ny fifalianao ka raha iain'ny teninao dia handray izany tokoa amin'ny fo feno fatokiana fa marina ny teninao ary azo iainana sy azo raisina tokoa. Mametraka ny tena kokoa eo ampelantananao Andriamanitra izay izarany teny. Andriamanitra tsy manana ambara amin'ireto ravavy reto fa ianao no manana ambara amin'izy ireo ka ampiasao ho fitaovana fotsiny ihany hampita ny sitraponao sy ny teninao ka dia ianao no angatahako ny fanainao masonao no angatahako hanampy anahy Andriamanitra ary aoka tsy hisy teny hivoaka ny vavako raha tsy efa avy aminao riry tokoa ka tena hampandroso anay tsirairay avy hampahery anay ka tena mivonahitra anao tokoa ny fotoananay eto ankehitriny sy ny fiainanay dia misaotra indrindra raha eo. Amen. Iny voalohany aloha no tiako apetraka amintsika dia izao hoe ny fahazonany antony amakitsika ny tenin'Andriamanitra dia miainga voalohany indrindra amin'ny fahazontsika ny lalam-pamonjena. Ny famonjena izay miraisitsika hoe inona moa ny antony namonjen'i Kristy atsika. Izay no mila mazava amintsika izay aloha dia izay vao mazava amintsika amin'izay hoe aika izao izany ny antony amakiko ny teny fa tsy mazava amintsika ny lalam-pamonjena tsy hazava amintsika ihany koa ny tena antony amakitsika ny tenin'Andriamanitra. Raha ilay teny vakitsika tao amin'ny Korintianina voalohany toko 5:7-10 hatramin'ny faraka amin'ny 20 io izao dia misy fahamarinana telo izay manazava ny antony namonjen'Andriamanitra antsika ary hoe iza tokoa moa isika izay olona mifonjen'Andriamanitra. Efa nisy nanabe teo rehefa mampianatra dia mitenengana be loatra dia hiezaka mierimerina zavatra teneniko dia averiko le amin'ilay tenin'Andriamanitra izay vakitsika io, ilay amin'ny Korintianina faharoa toko 5:7-10 hatramin'ny faraka amin'ny 20 misy fahamarinana telo ao izay azontsika raisina izay manazava tokoa ny antony namonjen'Andriamanitra antsika. Dia voalohany aloha dia hitantsika teo hoe maty Jesosy Kristy, maty izy hamonjy ny olona rehetra ka izay velona hozy izy dia maninona tsy ho velona ho an'ny tenany intsony. Izany hoe inona zany ny antony namonjen'i Jesosy Kristy atsika? Vonjen'i Jesosy Kristy tsika mba tsy ho velona ho an'ny tenantsika intsony fa velona ho an'izay efa maty hozy izy sy mitsangana hamonjy atsika. Izany hoe lasa velona ho an'Andriamanitra tsika, velona ho an'i Jesosy Kristy. Izay aloha ilay fahamarinana voalohany hoe izay rehetra ny matoa izany tsika mivonjen'i Jesosy dia tsy iaina ho an'ny tenantsika intsony fa iaina ho an'azy. Fahamarinana faharoa koa avy eo azavaiko tsirairay ilay izy fa tonao fotsiny aloha ilay fahamarinana anankitelo lazaina eto. Dia ny fahamarinana faharoa indray dia hoe koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, indreo fa tonga vaovao ireo. Ilay fahamarinana faharoa lazain'ny tenin'Andriamanitra eto koa izany dia hoe rehefa novonjen'i Jesosy koa tsika dia avaozina lasa olom-baovao fa tsy ny olona taloha any tamin'ny mbola tsy voavonjy iny. Donc averiko voalohany tsika novonjena mba ho velona ho an'Andriamanitra ho an'i Jesosy ary faharoa novonjena koa tsika ho avaozina olom-baovao. Ary ny fahatelo farany dia hoe iraka solon'i Kristy hozy izy hanao fanompona sy fampihavanana, fanompona ny fampihavanana azafady, izy izay maty ampihavana izao tontolo izao amin'Andriamanitra. Fahatelo izany dia ahoana? Rehefa nivonjen'i Jesosy Kristy tsika dia lasa inona? Lasa mpanompona, hanompo anazy. Ka izay ilay fahamarinana anankitelo izany hitantsika eto izay ho azavaiko mendalana eo moa ilay izy hoe rehefa nivonjen'i Jesosy tsika
dia voalohany tsy velona ho an'ny tenantsika intsony fa velona ho an'Andriamanitra. Faharoa, novonjentsika mba ho avoziny, lasa olom-baovao, lasa créature vaovao, izay moa ilay izy. Ary ny fahatelo farany dia hoe lasa mpanompon'i Jesosy Kristy tsika. Dia raisiko aloha ilay voalohany hoe satria Kristy maty hamonjy antsika, ka izay rehetra novonjeny dia tsy velona ho an'ny tenany intsony fa velona ho azy. Voalohany hoe dia misy fanontaniana fa manao ahoana moa ilay famonjena raisitsika io, ary iza moa sika, izy sika rehetra izay nomena famonjena, dia manao ahoana ny toetra amintsika izay nivonjena sy ny mombamomba antsika. Dia raha vakitsika izao amin'ny Romanina 7:10 hatramin'ny 12 ho an'izay tsy mitondra baiboly dia misoratra mety amin'ny diaporama etsy ilay izy. Romanina 7:10 hatramin'ny 12 dia izao ny teny hoe tsy misy marina na dia iray akory aza, tsy misy izay mahafantatra, tsy misy izay mitady an'Andriamanitra, samy nania avokoa izy rehetra, samy tsy mahasoa avokoa izy rehetra, tsy misy izay manao ny tsara na dia iray akory aza. Tamintsika nandinika amin'ny Salamo 4:30 efa hitantsika izy io. Fa eto izy verset kely ihany dia hoe araka io tenin'Andriamanitra io izany dia ahoana ozy izy? Tsy misy marina tsika eto na dia iray akory aza, tsy misy marina. Ary tsy vitany hoe tsy misy marina fa tsy misy amintsika akory na dia iray aza mitady an'Andriamanitra. Dia ka noho izany dia mety hitentsika hoe tsy marina izany fa zara mitady an'Andriamanitra foana vao mifoha dia mivavaka mitady anazy. Azavaiko kely ilay izy dia avy eo moa toizakany fa zao hoe ka noho izany satria tsika tsy misy azavaiko rehefa avy eo fa ahoana moa ny lazana tokoa fa tsisy mitady an'Andriamanitra tsika, tsy misy marina tsika na dia iray akory aza. Ka satria nefa antsika tsisy mitady an'Andriamanitra, tsy misy marina, dia Andriamanitra mihitsy no niditra an-tsehatra tamin'ny famonjenantsika, fa tsy misy idirantsika na dia kely akory aza ny famonjentsika. Dia mety misy amintsika hiteny hoe za kosa aloha nino ahy, izay na tonga nalasa voavonjy, za nino an' Jesosy ako, izay ngeny na voavonjy anahy. Fa mazava ny tenin'Andriamanitra fa fony mbola mpanota sy maty ny fahotana isika, dia Andriamanitra no naneho ny fitiavany ka maty ho antsika i Jesosy Kristy mba hamonjy antsika. Ary izay no maha hoe fahasoavana ilay famonjena antsika, ary tsy avy amin'ny famendrehantsika akory, tsy miandry antsika hoe tsaratsara Andriamanitra no namonjy antsika, fa tsika ilay tao anatin'iny fahotana iny mihitsy no izy no tonga latsaka an-tsehatra mikasika antsika mba hamonjy antsika. Ka inona nataony tamin'izay? Nanolotra ny tenany izy Jesosy Kristy ho faty hitondra ny heloko sy ny helokao. Ka noho izany izay rehetra velona dia tsy velona ho an'ny tena intsony na ny faniriany na ny filany, fa velona ho an'ilay maty ka namonjy azy dia Kristy izay. Kolosianina 2:13 misy andiny vitsivitsy eto milaza ny zavatra nambavako anareo teo. Izay nareo hoe Kolosianina 2:13 hoe ahoana ny lazainy eo? Tsy misy afaka mamaky? Zako tsy mahay. Fa zao hoe Kolosianina 2:13 izay afaka manokatra baiboly tsika na mijery etsy amin'ny tableau. Dia izao no teneny hoe ary ianareo izay efa maty ny fahadisoana sy ny tsy fiforan'ny nofinareo dia novelominy niaraka tamin'i Kristy rehefa navelany ny fahadisoantsika rehetra. Inona no tiana tenenina hoe ahoana moa ny ahafahan'ny olona maty andeha hitady an'Andriamanitra? Dia eo mazava hoe tsika ilay maty fa ino? Andriamanitra no namelona antsika. Dia iverenako amin'izay ilay resaka finoana, na ny finoana arany dia fahasoavana sy fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy aminao matoa ianao nino, dia fanikasihan'Andriamanitra ianao zay. Izay no nahatonga anao ino anazy. Izay no nahatonga hoe tsy misy avy amintsika ny famonjena na dia ny kely ary.
zay mahatonga ny hoe raha vao avy amintsika manko dia afaka irearentsika za kosa aloha matoa za vonjena dia zany ino hoe fa na io finoana nananao io arany tsy avy aminao io fa zay no mahafahasoavana anazy ny tendren'Andriamanitra ianao zay le tenenety fony mbola maty ianao dia mivelominy raha maty tsika mahafantatra maty rehefa misy maty zany hoe izao resahana ny maheno ve zany tsy mare ohatr'izay ihany koa mifanahintsika maty tsy ahitady an'Andriamanitra zay no mahatonga hoe tsisy zay mitady an'Andriamanitra na dia ray akory satria maty ny fanahintsika amin'ny fomba ahoana ny hitadiavantsika anazy fa tena fahasoavana tokoa ny namonjena satria za le maty tao anatin'ny otako iny dia nanino tonga Jesosy mikasika anahako nanendry anahy namelona anahako rehefa velona dia niratra amin'izay maso hoe aika za mila famonjena dia zay natonga anavy eo lasa nino an Jesosy Kristy. Raha vakintsika koa dia araka an'izay ihany afaka vakintsika ao amin'ny Romanina 5:9 dia zao no teneny hoe fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa ahoana ozy izy fony mbola mpanoty isika dia maty hamonjy antsika Kristy. Zay le hoe za le ao anatin'le za mbola ao anatin'ny fahotako iny mihitsy ny tonga Jesosy namonjy anahy tsy niandra na ho tsaratsara iny ny lilivy efa nanomboka miangona manomboka mivavavavaka za le tena mbola tsy mitady an'Andriamanitra mihitsy iny izy nefa dia efa tonga namonjy anahako zay mbola manidry foana hoe inona le famonjena fahasoavana iza moa no misafidian'Andriamanitra ho vonjena samy mpanota mendrika ny fahaverezana avokoa mendrika ny fahaverezana ako kanefa dia maninona no misafidian'Andriamanitra ho isan'ilay voavonjy raha tsy takatritsika izay dia tsy ho azontsika fahasoavana ny famonjena raha mieritreritsika fa ny asa soa ataontsika sy ny fahatsaratsaratsika ny itiavan'Andriamanitra antsika dia tena diso tanteraka tsika fa tsy izay mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Dia raha mamaky koa tsika resaka momba izay fahasoavana izay ihany fa eo amin'ny Efesianina 4 eo amin'ny 5 dia izao no teneny eo amin'ny Efesianina 4:5 dia ozy izy hoe na dia fony mbola maty ny fahadisoana azy isika dia nahavelona antsika miaraka tamin'i Kristy fahasoavana ny namonjena anareo. Dia midiny ery amin'ny 5 dia mbola veriny ihany fa fahasoavana ny namonjena anareo amin'ny finoana dia ahoana ozy izy tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Tsy afaka hiteny aho hoe fanomezana ho anahy ty zavatra tira niaraka ny karakarany teo aho fa zany fanomezana izany dia tena hoe nomena anako tsy misy nidirako tao anatiny dia izay koa le famonjena tolotry Jesosy atsika. Ary tsika moa teo nianatra momba ny Titos vao navita ny Titos tsika teo dia ngambantsika rehetra nahita n'iny daholo koa amin'ny Titos 3 amin'ny 5 Titos 3 dia eo amin'ny 5 dia hoe izy hoe tsy avy tamin'ny asa amin'ny fahamarinana izay nataontsika na dia hoe marina raha zany le asa ataontsika dia mieritreritsika fa iny asa marina ataontsika iny dia atonga an'Andriamanitra ho tia antsika dia hamonjy antsika tsy indriny tsara tsy avy tamin'ny asa amin'ny fahamarinana izay nataontsika ozy izy fa inona ny namonjena antsika famindrapo olona manao ahoana moa no namindrana fo olona tsy marina olona manao tsy mety zay tsy ny olona manao fahamarinana no dia omena famindrapo fa olona tsy marina tsy misy tokony irarahina anazy tokony kapohana azy faizina arany dia izay mihitsy le sary aseho eto mbola mindrina leo fahasoavana dia averiny eto moa izy hoe fa famindrapo kosa ny namonjeny antsika tamin'ny fanasan'ny fiterahana indray sy ny fanafozan'ny fanamasina. Ka zay zany hoe mila mazava amintsika aloha hoe tsika reto ane tsika tsirairay avy reto tsisy ny mendrika na dia ray akory ary tsy misy amintsika reto mitady an'Andriamanitra na dia ray akory ary tsy misy amintsika reto marina na dia ray akory ary ka rehefa tonga Jesosy Kristy ka hitsara izy manana rariny izy andefantsika oversa tsy manana satria nahoana ny ataontsika isan'andro rehefa tsy tia an'Andriamanitra dia makala anazy tadidio nefa ny hoe fahakalana an'Andriamanitra dia miseho amin'ny zavatra maro
tsy fankatoavana ny titiny ary mifanaovantsika ny tenantsika mihoatra amin'Andriamanitra ny hoe sitrapoko ny ataoko fa tsy ny sitrapon'Andriamanitra. Ka rehefa tonga Andriamanitra dia anana ny rariny tokoa izy anary atsika. Zay kanefa ny ahoana tsy nariny anefa ny fanomeny an' Jesosy Kristy ny vonjeny. Za izay tsy mendrika ny anana ny fiainana mandrakizay miaraka aminy fa fahaverezana mandrakizay ny mendrika anahy. Dia izay hoe tena fahasoavana tokoa Jesosy io namonjenao anahy satria tsy misy azoko atao. Aika zany nanao asan'ny fahamarinana arany eo. Tsy rarahinao akory iny satria tsy ho marina eo anatrehanao mihitsy ny asan'ny fahamarinana izay atao. Raisy ohatra amintsika fotsiny Jesosy fa nakaiky ny farany taona. Dia misy amintsika tsara andro za zao rehefa tonga ny taona ho avy tsy hanao zao tsony aho. Herinandro ihany na ray andro ihany. Ny ampitsy efa manino verina ilay toetra ratsy. Izay ny ahitana hoe tsy possible amintsika mihitsy zany hoe iaina toetra-pahamarinana zato isan'andro izany. Nefa ny tenin'Andriamanitra dia hoe rehefa diso amin'ny ray loha tsika dia ahoana? Diso amin'izy rehetra. Ka marina ilay teny hoe aika zany tsy marina mihitsy eo anatrehanao Jesosy io na dia manana ny eritreritra tsara ary ahako ray segondra ihany fa hoe ny eritreritra ratsy ny tena betsaka. Dia izay hoe raha takatritsika izay dia tena azotsika hoe fahasoavanao tokoa zany Jesosy namonjenao anahy matoa tsy ho arianao any amin'ny fahaverezana. Satria raha mandinika ny tenako sy ny zavatra ataoko sy ny zavatra aleoko ny vavako, ny zavatra sainitsainiko, ny zavatra ataoko dia ho ankasitrahan'Andriamanitra ao amin'ny toerana feno fahamasinana ve? Gamba tsy ajanona ray segondra eo anoloany akory. Kanefa dia inona no nataony? Nalainy dia novidiny tsy haiko hoe maninona. Zay ilay izy. Satria tsisy famendrehana mihitsy ato anatiko, atonga anazy hifidy anahako. Dia izay vao mahay tonga antsika resy lahatra hoe fahasoavanao Jesosy namonjenao anahy satria tsy misy mateo ty aty amiko na ny kely aho. Tsy misy mihitsy. Kanefa ny fanontaniana mipetraka hoe nafahan'i Kristy tamin'inona isika? Dia efa fantatsika moa tsika rehetra mpamaky baiboly daholo fa vakintsika ihany amin'ny Romanina 4:9-12. Fanontaniana mipetraka dia hoe nafahan'i Kristy tamin'inona isika ka lasa hoe azy rehefa noafahany. Dia eo amin'ny Romanina 4:9-12 dia hoe rehefa natao afaka tamin'ny ioty ianareo izy dia lasa tonga iny mpanompon'ny fahamarinana. Ka zany hoe rehefa nafahan'Andriamanitra tamin'ny ioty isika zany izay nanasara antsika tamin'Andriamanitra. Satria fantatsika fa ny tambin'ny ota dia fahafatesana. Izay ilay nyteneniko teo fahafatesana. Inona no tena dikany hoe fahafatesana? Dikany hoe fahafatesana dia hoe fisarahana mandrakizay amin'Andriamanitra. Eto an-tany ianao zany efa tafasaraka amin'Andriamanitra raha toa ka tsy manan'Andriamanitra. Rehefa maty koa ianao ka tsy zanak'Andriamanitra, tsy ho any amin'Andriamanitra koa ianao fa mbola tafasaraka amin'Andriamanitra. Ka izay ilay tena atao hoe fahafatesana. Izay mahatonga antsika kristianina hoe raha manana mpiraitam-po ao amin'ny tompo izay hoe voavonjy dia manana fanantenantsika fa mbola eo aminy. Satria tsy izay ilay marina ilay teny hoe tsy andairan'ny fahafatesana intsony izay rehetra efa zanak'Andriamanitra. Ka izy tsy fahafatesana ranofo fa rehefa maty ianao dia ahoana? Mihaona amin'Andriamanitra ianao dia mbola afaka hihaona aminy indray ihany koa. Fa zao izay rehetra tsy manana anazy no andairan'izany fahafatesana izany satria tsy hiaraka amin'Andriamanitra na oviana na oviana. Ka rehefa tao amin'ny fahotana isika, tao tsika ilay tsy mahay manao ny zavatra araka an'Andriamanitra fa velona ho an'ny tenantsika. Izay hoe hanafahana tamin'iny, nafahana tamin'ny ota, inona ilay ota? Ny ota tena hoe nanageja antsika. Izay hoe tao ambanin'ny fanandevozan'ny fahotana. Dia inona ny dikan'izay zany hoe tsy haintsika zany hanao ny fahamarinana izany. Fa totarian'ilay fahotana foana tsika satria ao ambanin'ny fifehezan'ny fahotana. Ka indraindray na fantatritsika izao arany hoe tia tokony atao, tia marina dia ilay fahotana ihany nefa no mitondra antsika. Izay tamin'ny hoe mbola tsy nafahan'i Kristy tsika. Ka ny olona tsy vita fihavanana amin'Andriamanitra dia mandrafy amin'Andriamanitra isan'andro. Manohatra an'Andriamanitra amin'ny fihetsika ataony, amin'ny eritreriny, amin'ny ataony. Tsisy raisina mihitsy zany ty vatantsika ty. Ary ka rehefa novonjen'Andriamanitra amin'izay nefa
dia afaka amin'izay tao ambany fatotra sy fanandevozan'ny fahotany iny ka lasa hoe nalain'Andriamanitra ho azy amin'izay. Jereo nge eo amin'io Romanina toko fahaenina io ihany fa midina kely fotsiny tsika eo amin'ny andininy faharoapolo dia izao ny teny hoe fa fony mpanompony io tianareo dia maninona ozy izy afaka tamin'ny fahamarinana izany hoe tamin'ny mbola mpanompony fahotany tsy afaka manao an'izany fahamarinana izany mihitsy fa fahotana ihany ny antsika. Dia raha fitinina izany ilay voalaza teo dia hoe isika dia mpakahala an'Andriamanitra ary tsy mitady an'Andriamanitra ary tsy misy amintsika izay marina na dia iray akory azy fa maty ny fahotantsika daholo isika rehetra sady nandevozan'ny fahotana ka tsy misy aintsika sy ataontsika ankoatra ny manota amin'Andriamanitra izay tena hoe fandrafitsika aminy. Kanefa Andriamanitra namindra fo ka naneho ny fitiavany antsika izy fa isika mbola ao anatin'ilay ota tsy mitady sy tsy maharahan'Andriamanitra iny dia tonga izy naneho ny fitiavany ka namonjy antsika tamin'ny alalan'i Kristy zanany. Dia hoe izay ilay maneho hoe tena tsy misy avy amintsika ny famonjena fa fahasoavana avy amin'Andriamanitra ary tsy avy amin'ny asan'ny fahamarinana izay nataontsika koa fa tena hoe asan'Andriamanitra zato isan-jato. Koa satria ary Andriamanitra mifidy sy namonjy antsika dia manana antoka tsika izay ilay antoka ananantsika manana antoka fa tsy ho very intsony ny famonjena ananako. Raha toa ka miankina amintsika ny famonjentsika ny asan'ny fahamarinantsika ny natonga antsika azo ny famonjena dia minoana areo fa raha pitso dia efa verintsika ny famonjena iny. Fa satria Andriamanitra mihitsy ny efa nisafidy antsika ho voavonjy dia manana antoka tsika fa tsy ho very mandrakizay ny famonjentsika. Raha vakitsika ao amin'ny Filipianina voalohany 5:9 dia izao ny teny hoe ary matoko izy matoky indrindra ao fa izay nanomboka asa tsara tao anatinareo no ahatanteraka izany mandra-piavy ny andron'i Jesosy Kristy. Inona ny tiana tenenina eto izany hoe nanomboka tany amin'ny famonjena mihitsy izany no fa nanomboka ilay asan'Andriamanitra tato anatintsika. Izay ilay teneniko hoe izy ilay namelona antsika lasa ino anazy nanomboka hatrany ilay asan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika tsirairay. Ary mitohy izany mitohy dia hitantsika mitohy hoe finona mitohy an'izany rehefa mivonjena moa dia inona mitohy izay mandra-piavin'i Jesosy Kristy. Izay ilay tenenin'ny Paoly ao amin'ny Filipiana. Ary raha izany ilay famonjen'Andriamanitra antsika izay tsy misy avy amintsika na dia kely akory dia rariny ilay teneny hoe novonjentsika ho azy ho an'Andriamanitra. Izy Andriamanitra izy ilay Andriamanitra marina izay naka sy nisolo toerana antsika. Jerenareo nge izany famonjena natolony antsika izay hoe izy no Jesosy Kristy tompo no nisolo toerana anahako ka izy no nandray ny kapoka sy ny sazy izay tokony niatra tamiko. Tamintsika nandinika ny Matthieu 26:27-28 hitantsika izay. Ary natao ody Jesosy Kristy mba ho tonga fahamarinana ao amintsika. Raha miresaka tsika amin'ity fiainana eto an-tany hoe tsy rariny kosa izao zavatra izao izay ny zavatra tsy rariny indrindra. Jesosy Kristy tsy nanotana ny kely fa tena hoe marina tanteraka. Hitantsika tamintsika nandinika ny Matthieu raha na Pilato raha tsy nanana hevitra hoe anamelohana anazy tsy izay na ilay jiosy koa raha ilay fariseo sy ny mpanoran-dalàna tsy nanana excuse anamelohana anazy fa hitan'zareo hoe marina Jesosy. Kanefa dia naninona izy no novonon'Andriamanitra satria izaho nanompo. Rariny ve izany? Tsika amin'izao fiainana izao mitady ny rariny isaky ny ray minitra efa tany amin'ny famonjena no tsy misy n'izay rariny eto amin'ity tany ity. Jesosy Kristy izay tsy nanota nefa dia nivonona ny kapohana sy ny saziana ho anahy. Raha izy tsotsotra fotsiny na dia fiainanareo ao an-trano ho antsika raha manan-janaka. Ilay zaza anankiray no naditra dia ilay zokiny no mikapohantsika. Dia ohatr'izay koa nefa antsika tamin'i Jesosy. Izany no nanao tsy mety, izany no tsy nitady an'Andriamanitra, izany no tsy nirarahan'Andriamanitra, izany no mandrafy an'Andriamanitra isan'andro isan'andro amin'ny fanaovako ny sitrapoko fa tsy ny sitrapony. Dia nefa dia Jesosy no mikapohana sy ny saziana no zavatra nataoko.
dia izay ilay izy hoe rariny tokoa avy eo teo tsy rariny fa zao amin'izay rariny raha nitolotro tokoa ny fiainako anazy satria novonjeny ho azy tokoa ako. Ka ny olona ray zany rehefa nivonjen'Andriamanitra dia tsy tokony miaina tsony ho an'ny tenany, tsy tokony fa izay mihitsy nivonjen'Andriamanitra ianao tsy hiaina ho an'ny tenanao intsony fa lasa miaina ho an'Andriamanitra. Izay ilay hoe haitsika jejery fotsiny hoe manaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, haitsika tsara iny a fa tena azontsika ve ny hevitra izany. Ny fanekena an'i Jesosy Kristy ho mpamonjy tsy misaraka amin'ny fanekena anazy ho tompo satria nivonjeny ahako ho azy. Raha nanaiky aho zany vonjeny hoe nanaiky aho nandray ny famonjen'i Kristy dia manaiky koa zany fa izy ny tompon'ny fiainako manomboka izao. Izay ilay hoe nividiny ny rahasoany ahako ka tsy ataontsika tsy enjery fotsiny rehefa any am-piangonana hoe za dia manaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ahy fa tena nekenao tokoa ve zany hoe raha ekeko Jesosy Kristy hamonjy anahako nekeko zany dia azoko manomboka izao raha nivonjeny dia izy ny tompon'ny fiainako. Ka tsy misy zany ny olona toa hoe mibebaka amin'ny fahotany dia mahatsapa ny tena ny fampanota dia manaiky an'ilay famonjen'i Jesosy mba hiainany ihany an'ilay fiainam-pahotana. Tanao tsy mikollô izy tsika zany hoe mahatsapa tena fampanota dia fantatra hoe Jesosy ny fanafodiny, Jesosy ny mpamonjy dia manaiky anao Jesosy ho mpamonjy fa ny fiainako isan'andro mbola miaina an'ilay fiainam-pahotana ihany. Nefa ny matetika betsaka amintsika manao an'izay ohatran'ny hoe antoka ho azontsika fotsiny zange efa mivavaka manaiky an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy fa ahoana tena nekenao ho tomponao tokoa ve Jesosy? Fa raha toa Jesosy ka tsy nekenao ho tomponao dia tsy mitombona hoe mpamonjy anao izy. Satria raha akalevaka itsika teo amin'ny Filipianina 4:9 izy izay efa nanomboka an'ilay asa no mbola hantanteraka izany, izany hoe matoa Jesosy mamonjy dia tsy maintsy ianao hanompo anazy. Dia hoe matoa zany ny olona ray mino sy ny bebaka dia manaiky izy fa hoe hanolotra ny fiainany manontolo ho an'ny tompo ka manaiky fa Jesosy tokoa maty teo amin'ny hazo fijaliana ho azy mitondra ny ota sy hanafaka azy amin'ilay fatotry ny ota sy ilay fanandevozan'ny ota. Ka noho izany dia manaiky an'ilay mpamonjy ho tompon'ny fiainany ka tsy hoe za tsony sy ny sitrapoko tsony sy ny faniriko tsony sy ny filako tsony ny ainako fa hoe ny sitrapon'ilay tompoko. Ary izany anefa dia efa fandresen-dahatra ataon'ny fanahy masina ao anatin'ny tsirairay izay tena hoe mibebaka sy mino an'i Jesosy tokoa. Ny ahafantaranao zany fa tena mibebaka ianao fa niresen'ny fanahy masina lahatra koa ianao hoe tsy vitany mino fa tena an'i Jesosy ny fiainako hoe izy ny tompo. Dia maro ny andinin-tsoratra masina izay manindry an'izay zavatra niresahako izay fa hoe izay rehetra voavonjy tsy tompon'ny fiainany intsony fa an'Andriamanitra ny fiainany ary velona ho azy. Jerentsika izao amin'ny Galatiana 4:20. Galatiana 4:20. Dia ahoana ozy izy io haitsika jejery io maro amintsika raha mety misy soratra mihitsy eo amin'ny rindrina sasany sticker amin'ny tomobile fa haitsika jejery mihitsy io Galatiana 2:20 io hoe voaombo miaraka amin'ny Kristy amin'ny hazo fijaliana aho ary tsy izao intsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Dia tsy mijanona hatreo fa ahoana ozy izy izay hivelomako ankehitriny eo amin'ny nofo dia hivelomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra izay efa tia ka nanolotra ny tenany hamonjy ahy. Izany hoe raha mipetraka ato an-tsaintsika tokoa izany hoe ny antony hivelomako dia noho ilay zanak'Andriamanitra izay efa tia ka nanolotra ny tenany hamonjy ahy fa tsy tsenjery be ao an-tsaintsika fotsiny ity dia tena hanampy antsika tokoa hiaina amin'izany fiainana izany hoe tsy velona ao anaty koa fa ho an'Andriamanitra tsy ny sitrapoko ny ataoko fa ny sitrapon'Andriamanitra. Misy koa amin'ny Efesianina 1:4. Efesianina 1:4 dia miteny hoe izany fanahy izany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona izay nalaina an'izy
ho an'ny tenany ho fiderana ny voninahiny. Betsaka zany ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny hoe rehefa novonjeny ianao tsy ianao ntsony mitoko ny fiainanao. Tsy miaina ho anao ntsony ianao fa novonjeny ianao ho anahako. Dia Titos 2:4-11. Dia ahoana ozy izy? Jesosy Kristy zany nolazaina amin'ireo izay nanolotra eto. Jesosy Kristy izay nanolotra ny tenany hamonjy antsika mba hanavotany antsika ho afaka amin'ota rehetra sy hanadiovany izay olona ho an'izy ho an'ny tenany sady ho mazoto indrindra amin'ny asa tsara izany. Dia farany ao amin'ny Petera 1:2-5. Dia zao ny voalaza eo Petera 1:2-5. Fa ianareo kosa ozy izy eto Petera miresaka amin'ny fiangonana sy ny kristianina moa zany. Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny hatsaran'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany magaga. Fa manina moa novakitsika daholo rehefa verset ireny dia satria tiako hiveriverina ao an-tsaintsika ilay hoe novonjen'i Jesosy tsy ho anahako fa ho azy. Maro amintsika manko indray mino hoe rehefa novonjen'i Jesosy dia hety be ny fiainako, ohatrany hoe hanatsara an'ilay fiainako, lasa andeha tsara amin'izay ny fiainako, ho anao. Fa novonjen'i Jesosy ho azy, hanompo anazy, novonjeny hanome voninahitra azy, teneny eto hoe ho fiderana anazy. Moa aveo misy fantaina faharoty fa sady amaliko an'izany hoe inona raha nidika hoe novonjena ho an'Andriamanitra, satria miverina foana hoe novonjeny ho an'ny tenany. Inona nidika hoe novonjena ho an'Andriamanitra? Dia hoe novonjena ho azy isika, halala anazy hoe iza moa io Andriamanitra izay namonjy anahy io, ary manao ahoana manoloana an'izany Andriamanitra namonjy anahy zany. Ohatra ny ahoana io Andriamanitra izay lasa tompoko io. Sarotra be zany hoe andeha anao zavatra nefa tsy hainao akory ny zavatra mpanaovina anao. Dia ohatran'izay hoe novonjena ho an'Andriamanitra fa iza nefa ilay Andriamanitra. Ka rehefa tsy mitombo amin'ny fahalalàn'Andriamanitra tsika dia aza gaga fa tsy hanompo an'Andriamanitra tsika fa Andriamanitra ao an-tsaintsika no tompontsika. Ka izay hoe ny kristianina tsirairay izay novonjen'Andriamanitra novonjeny ho azy avokoa, ary satria novonjeny dia novonjeny halala azy ka hiainany fiainana mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia hoe satria miaina fiainana araka ny sitrapon'Andriamanitra nefisika dia mimanavao arak'izay ihany koa mitoetrantsika, ka lasa olom-baovao tsika, izany hoe mifanohy zany ireo. Rehefa tena miaina mitombo amin'ny fahalalàn'Andriamanitra ako, miaina ho anazy dia mianavao azy hatramin'ny toetrako, lasa hoe ilay olom-baovao teo tokoa ako. Ka noho izany ny olona novonjen'Andriamanitra dia ahoana ny ataon'Andriamanitra? Omeny faniriana ao anatiny ao. Omen'Andriamanitra faniriana ny olona izay novonjeny halala azy sady hitombo fahalalana anazy. Dia inona ny ataon'ilay olona novonjeny? Lasa manitsy kelikely ny fiainany araka an'Andriamanitra. Ka ahoana nefa ny ahafantarana an'izay? Tsy misy afa-tsy n'inona? Tenin'Andriamanitra. Izay no idiran'ilay tenin'Andriamanitra hoe inona moa mazava-dehibe an'ilay tenin'Andriamanitra amin'izay ho antsika izay efa voavonjy. Mba tsy vakivakiana fotsiny ilay izy. Fa ny tenin'Andriamanitra nomen'Andriamanitra antsika mba hahafahantsika malala anazy izay namonjy antsika. Ka mila tsara antsika fa ny tenin'Andriamanitra tsy momba antsika olombelona. Matetika manko tsika rehefa mamaky tenin'ireo dia inona izao ny momba anao? Inona ny tenin'Andriamanitra ho anao momba anao? Non, mila sorintsika amin'ny saintsika fa ny tenin'Andriamanitra momba n'Andriamanitra fa tsy momba antsika olombelona. Ary rehefa novonjen'Andriamanitra tsika dia nomeny an'izay faniriana izay hahalala ilay mpamonjy antsika sy ny sitrapon'ilay tompontsika, ka ny tenin'Andriamanitra no nomeny ahafahantsika hahalala amin'izay. Ka tsy nanome fotsiny anefa Andriamanitra, fa tsy nanome fotsiny ilay tenin'Andriamanitra fa omeny antsika mazava ho azy ny fanamasina ihany koa ny fanazavana ny maha-izy azy an'Andriamanitra ao anatiny ao. Ka ohatra zao manome ohatra tsika hoe maneho antsika ilay hoe tiako tenena hoe
ary tsy fotsiny hoe namian'le teny Andriamanitra fa tamina nandefa Jesosy Kristy izy dia nandefa n'le ohatra n'le fiainana tokony hiainantsika rehefa zanak'Andriamanitra tsika satria Jesosy Kristy ny ohatra fakatahaka ho antsika rehetra izay te hanahaka azy izay ny nevile teny hoe kristianina sao dia tsy fantatritsika dikany hoe kristianina lasa nanahaka ny Kristy ka mino tsika izao mahafantatra ny Jesosy Kristy sy ny fiainany ahafahantsika manahaka azy ka tena mpanavadiana azy marina tokoa ka rehefa velona ho an'i Jesosy tsika dia lasa manolotra ny fiainantsika manontolo dia rehefa manolotra ny fiainantsika manontolo dia manome voninahitra an'Andriamanitra ho azy na ny ataontsika na ny fisainantsika sy ny zavatra tenentsika rehefa Jesosy Kristy no atahavitsika ka ny tenin'Andriamanitra nomen'Andriamanitra fa atsika mitombo amin'izay fiainana izay tsy afaka fantatra ny tantaran'i Jesosy tsika na ny mahizy azy an'Andriamanitra na ny toetra an'Andriamanitra na dia betsaka raha ny boky kristianina tena betsaka mety betsaka ny boky tsara fa boky tokana ny hoe tena hoe miteny Andriamanitra rehefa manokatra alohantsika dia miteny izy dia mitenin'Andriamanitra ka matetika rehefa mamaky baiboly dia aza le hoe inona izao ny baikon'Andriamanitra ao anahy na ny didin'Andriamanitra ao anahy indraindray izy misy raha mamaky ny epistily tsika dia be da be ny baiko hoe aza atao tratry ny masoandro miletika amin'ny fahatezerana koa izany izao mazava izany fa indraindray tsika rehefa mamaky ny boky hafa toy ny salamo ny any amin'ny testamenta taloha dia mety gasika inona indray izao no azoko amin'ity dia izay le mila asoina tsy momba anaty tenin'Andriamanitra ty fa momba an'Andriamanitra ka amin'ireny tsika dia mijery inona ny toetra an'Andriamanitra izay azoko raisina amin'ity zavatra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ity satria misy fotoantsika ataon'Andriamanitra fotsiny mitombo fahalalana hoe iza moa io Andriamanitra tompontsika io iza moa io Andriamanitra namonjy antsika io satria rehefa fantatritsika ilay Andriamanitra tompontsika sy ilay namonjy antsika mora amintsika koa ny matoky azy amin'ny fomba ahoana moa ny atokisanao zavatra na olona izay tsy fantatrao na dia misy baiko be da be raha hoe matoky aza matahotra sarotra amintsika ny atoky raha tsy fantatritsika hoe iza nefa io olona metra antsika fatokisana io dia izay ny ataon'Andriamanitra ao amin'ny teny zarainy amintsika eo ny toetra ny mahizy azy ka mitombo fahalalana anazy sika rehefa amin'ny fotoana ilana azy dia averin'ny fanamasina antsika dia ny teny izay azotsika momba an'Andriamanitra iny ka ilay nytenenina tao hoe velona ho an'Andriamanitra tsika lasa satria fantatro tia Andriamanitra dia mitoetrako izany mila mifanahaka amin'ilay Andriamanitra ito Andriamanitra ohatra masina toetrako izany tsy tokony misy fahotana Andriamanitra marina za zany tsy tokony mandainga izay ilay izy fa tsy hoe baikona fotsiny aza mandainga aza mijangajanga fa raha azotsika hoe fantatritsika iza ilay Andriamanitra tompontsika dia mora amintsika ihany koa manaraka an'ilay tenin'Andriamanitra satria ina ny ataontsika mampifanaraka amin'izay ny toetrantsika amin'izay akasitrahany sy le tian'ilay tompontsika satria velona ho azy sika izay ilay ilaintsika mamaky ny tenin'Andriamanitra ary nefa n'izay fahalalana an'Andriamanitra izay tsy vitan'ny androany fa isan'andro tsika natao hitombo amin'ny fahalalana an'Andriamanitra satria tsy androany ihany tsika no velona ho an'i Jesosy ho an'Andriamanitra fa isan'andro sika no tokony velona ho anazy dia izay no mahatonga antsika hoe ahoana moa ny ahafahantsika ho velona ho anazy androany ka tsy haintsika koa ary inona moa ny ambarany amiko androany dia mbola velona ho an'ny tenantsika ihany tsika androany zavatra mampalahelo antsika kristianina Jesosy ilay miteny hoe tsy ny mofo ihany ny veloman'ny olona hozy izy fa nino teny rehetra izay voaka aloka ny vavan'Andriamanitra misy amintsika indray rehefa miteny hoe mofo ihany ny velomako ka aleoko arany tsy miraty any am-piasana toy izay dia tsy maninana tsy mandray tenin'Andriamanitra ary inotsika ve izany ilay tenin' Jesosy hoe tsy mofo ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra aloka ny vavan'Andriamanitra dia izay koa ny tiako hisintomana ny saintsika raha te hitombotsika amin'ny fahalalana an'Andriamanitra dia ny fankatoavana vao may mampitombo amin'ny fahalalana iny koa raha iso amintsika fotsiny hoe raha mpianatra isika rehefa zavatra tena iainantsika izy dia mora amintsika hoe za zao mampianatra matematika an'izany ako ao an-trano za tsy mahay nefa vao maika indray arakaran'ilay lehibe indrindrandrindra reratora mbola le T1 T2 T3 mbola vitany fa le classe de troisième entiny toankely izy ka za fa tamin'ny dadany am-pianarany 0,5 matematika ko hatramin'ny terminale tonga dia A1 nataoko tany amin'ny baka fa tsy lasa mihitsy dia
izao nefa ny mampianatra matematika indray zany rehefa fantatra hoe rehefa matematika ny ianao any papa fa tsy aty amiko nefa indraindray izy entinety ampiano dia miezaka amin'izay zany mahazo an'ilay zavatra dia vakiko ilay izy dia atoroko amin'izay fahazahoako anazy vao maizy very fa andrasy rehefa ilay kely nefany mbola mianatra table de multiplication indray haiko iny ka mora kely amin'ny riny mampianatra anazy dia azony izy dia faly ohatr'izay ihany koa tsika amin'ny tenin'Andriamanitra raha vakivakitsika fotsiny io tenin'Andriamanitra fa tsy azotsika ary tsy ampiaritsika tsy hitomba amin'ny fahalalana an'Andriamanitra zany mihitsiny kotsy izay no mahatonga antsika ao amin'ny tokoko isan'andro tena mandinika amin'ny isan'ny andininy ilay tenin'Andriamanitra ary miezaka mahazo hoe finamarina moa tena tiany Jesosy lazaina tamin'ity verset ity fa iny rehefa azotsika dia avy eo ampiaritsika dia mipetraka fa raha toa ka vakitsika iny fa tsy azotsika dia mazava ho azy satria tsy azotsika tsy ampiaritsika dia lany fotoana fotsiny tsika kanefa ninona mibaikon'Andriamanitra antsika tena hoe trandrahana ilay tenin'Andriamanitra izany hoe tombo fahalalana an'Andriamanitra hoe trandraho mizatra faran'izay tianao ve trandraho atao izay azahoanao anazy satria sarobidy amiko izany hoe novonjena ho anao tiako fatarana ilay sitraponao tsika matetika rehefa miteny inona zao sitrapon'Andriamanitra ho anao dia tady voaka ivelan'ny baiboly foana tsika inona sitrapon'Andriamanitra anao maka ny sotra anao za maka ny nalakely ny sitrapon'Andriamanitra dia ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ny amantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra fa rehefa mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra tsika ohatra raisiko tsotra aiza ny alehako an'ilay sotra sa ny nalakely any nalakely misy an'ilay kiraro tiako kanefa za tsy manam-bola any sotra tsy misy ahoana ny afantarako dia ahoana ozy izy mampisira ny fakapanahy azonareo izay avy eo ny afahako mampiatra anazy amin'ny fiainako andavanandro hoe tsy andeha amina toerana anko azy hampisy fakapanahy sy ny fitsiritana fa tsy mampiseho tsy fankasitrahana ary fitsiritana dia fahotany eo anatrehan'Andriamanitra tamin'ny sabotsierika vao nampianatra izay moa tao am-piangonana fa indraindray amavaintsika hoe fitsiritana ane ka fahotany ao anatin'ny didy folo mihitsy aza mitsiriritra ka ho antsika ilay vehivavy tia mijery lamaody amin'ny Facebook na mandehandeha eny an-tsena nefa tsisy vola aza maka fahotana ho an'ny tenantsika mitsiriritra ny zavatra tsy ho afaka hovidintsika akory fa mazava ny tenin'Andriamanitra aza mitsiriritra entre parenthèse moa efa tia voasehoanareo ohatry ny ahoana amin'izay raha fampiarana anazy raha amin'ny fiainana andavanandro ny zavatra kely tsisy dikany ohatrany izay mihitsy izy averkelitsika hoe tsisy dikany fa amin'Andriamanitra rehefa ota dia ota tsy rita kiraro anao tsy ritra n'indro zany tsy ino koa ve dia fahotana batesitra an'Andriamanitra izay maha-Andriamanitra masina anazy tsy tia ota makala ota ka izay natao hoe ahoana ny afantarako ny sitrapon'Andriamanitra ho any analakely asa ho any sotra aizany tsisy ny fakapanahy any analakely any azany mandeha ohatra tsotsotra iny fa mazava ho azy komplike kokoa noho izay ny fiainana andavanandro fa ny tiako tenena rehefa voky ny tenin'Andriamanitra tsika fantatritsika ny sitrapon'Andriamanitra satria misy ny principe biblika izay mipetraka hoe izany hoe principe biblika moa fetotsoko anazy fa hoe misy principe fa mipetraka en général ao anatin'ny tenin'Andriamanitra fa tsika miaina ny fiainantsika andavanandro anome voninahitra an'Andriamanitra ka tsy haina araka ilay faniritsika sy ilay tiatsika intsony fa tena miaina araka an'Andriamanitra 10 minitra sisa dia toizika ny fampianarana fa be resaka loatra ako vola lavalava nefa izy fa okey toiziko raha manana fanontaniana nareo misy tsy mazava ny zavatra ampianariko dia alefasiko ilay fanontaniana fa avy eo tsika mialohan'ny sakafo dia famanina fanontaniana no ataontsika faharoa raha ny voalohany olo hoe vonjena ho an'ny tenany ary faharoa amin'izay dia hoe avaozin'Andriamanitra hoe raha misy ozy izy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo fa tonga vaovao io koa dia tsy enjery tenin'Andriamanitra tena haintsika tsy enjery mihitsy io fa inona tena tiana lazaina eto dia hoe mahatonga ny olona iray lasa olom-baovao dia satria avozin'ny fanamasiny isan'andro fa inona nefa ny fitaovana ampiasain'Andriamanitra sy ny fanahy navozana antsika tenin'Andriamanitra ka hita eo zany fa rehefa avozin'ny
ny fanamasina ianao amin'ny alalan'ilay tenin'Andriamanitra dia tokony ho hitanao le fahasamihafany fiainanao talohan'ny nandraisanao an'i Kristy sy tao aorianany nandraisanao an'i Kristy. Ka marina tokoa ny tenin'Andriamanitra fa raha misy tokoa olona ho aminy dia lasa olom-baovao. Ary izay koa ilay antsoina hoe teraka indray, hoe lasa olona vaovao tanteraka ianao. Ary ohatra hoe raha taloha olona tia mandaingy dia lasa tsy tia mandaingy, lasa olona vaovao mihitsy. Raha taloha koa tia miteny masika, lasa tsy tia miteny masika fa lasa tia teny malefaka. Ka raha manaiky avozin'ny tenin'Andriamanitra isan'andro isika dia tena hiova tokoa. Ka na isika raha mety gaga hoe za tia ny ilay taloha mpanao zao kanefa rehefa niraisiko ilay tenin'Andriamanitra raha ilay tenentsika teo amin'ny tapany ambony nampiariko, lasa iny amin'izay ilay toetranao vaovao. Izay ilay tena hoe manavao anao olo-vaovao tokoa Andriamanitra. Satria nany amin'ny teny français misy miteny hoe ny habitude devient une seconde nature, izany hoe rehefa tazainao tokoa ilay teninanao, fankazatra amin'ny tenin'Andriamanitra sy miaina ny tenin'Andriamanitra iny, tena dia lasa iny indray ny toetranao, miala ho azy ilay famokanao sy ilay toetra ratsy taloha. Dia tsika moa ampirisihana ao amin'ny Romanina 12:12. Romanina 12:12 dia hoe aza maninona ozy izy? Aza manaraka ny fanao izao tontolo izao, fa miova amin'ny fanavozana ny saina hamantarana ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana no marina. Izany hoe ilay fanorantenantsika ho an'Andriamanitra dia miseho amin'ny fanavozana ny saintsika. Avozin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny nefa ny saintsika, fa tsy hoe avozina amin'ny zavatra hafa akory fa avoziny amin'ny tenin'Andriamanitra ihany no afaka manavao amin'ny saintsika, mba ahafahantsika lasa mitombo fahalalàn'Andriamanitra, mitombo fahalalàna ny sitrapony, ka lasa fantatritsika amin'izay ninona ozy izy izay tsara eo anatrehan'Andriamanitra, izay ankasitrahan'Andriamanitra ary izay sitrapon'Andriamanitra. Amin'ny Kolosianina 3:7-10 koa dia misy hoe Kolosianina 3:7-10 ary rehefa notafiana hoe ny toetra vaovao izay aninona avozina ho amin'ny fahalalana tsara araka ny endrik'ilay nahary azy. Izany hoe rehefa mitombo fahalalana an'Andriamanitra isika dia avoziny ny fahalalana iny, ka lasa mitovy amin'ny Jesosy Kristy ilay mpamonjy antsika. Iny ilay tenentsika tamin'ny voalohany hoe izy dia ohatra fankatahana izay fa nalefan'Andriamanitra hitantsika hoe karazana fiainana manao ahoana moa tokony fiainantsika. Ka rehefa mitombo amin'ny fahalalana iny tsika dia lasa manahaka an'i Jesosy Kristy. Dia ary ny fanaovana an'izay dia ny teniny ihany. Ka izao matetika tsika rehefa mamaky ilay tenin'Andriamanitra dia aza kivy hoe tsy hitako izay zavatra raisina amin'ity tenin'Andriamanitra ity, betsaka manko miteny an'izany tao amin'ny toko isan'andro ka tsisy azoko ilay izy. Fa izao tadidio hoe Andriamanitra manavao antsika amin'ny alalan'iny teniny iny, ka raha tsisy azontsika raha dia raiso ihany aloha, raiso dia dinio dia trandrao. Fa Andriamanitra koa efa nampanantenantsika hoe mandondona dia ho vahady izay, ary amin'iny mihitsy ny anampiarana an'io hoe tia mantatra an'ilay sitraponao Andriamanitra, tia mantatra ny dikan'ity teninao ity, dia sokafany masom-panahy no manokatra an'io. Tadidio ny tenin'Andriamanitra tsy natao hoe tsy ho azo, satria tena natao hiainana, tena nataon'Andriamanitra ho azontsika ny tenin'Andriamanitra. Fa mila soronao an-tsaina aloha ilay hoe fa inona marina moa mahatonga na mamaky an'ilay tenin'Andriamanitra. Fa raha tena hoe ao amin'ny Timoty 2 moa izy 5:10 fa tsy nisoratako dia hoe manaova izay zotom-po rehetra, tena manao izay zotom-po rehetra mihitsy hamantaranao ny tenin'Andriamanitra. Fa rehefa tena manao izay zotom-po ianao, ny fanamasina no miasa ary hampamantatra anao ilay sitrapon'Andriamanitra. Dia rehefa mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra tsika dia iny manavao ny saintsika, lasa manavao ihany koa ny fontsika. Ina ty fitenen'ilay manavao ny fontsika tsika vehivavy be sentiment loatra dia mora mihetsi-po, ary matetika tsika ny fihetsepontsika no mitondra ny fiainantsika. Fa tadidio raha mazanak'Andriamanitra tsika hatrany amin'ny fihetsepo koa raha dia avozin'Andriamanitra. Ina ny ty fiteneny rehefa feno ny tenin'Andriamanitra tsika
tsy ny fihetseham-pontsika ntsony no mitarika atsika fa itsika no mafehany ny fihetseham-po iny. Tsika nefa ny manana excuse isan-karazany rehefa za kosa marary androandroany fa zao za be asa dia kizitina dia rehetra hoe matetika ny lehilahy tsy kizitina fa tsika vehivavy mora kizitina dia mora sorena dia amin'iny tsika miteny hoe ka izay le vehivavy kosa ny vehivavy be fihetseham-po fa tadidio hoe ny zanak'Andriamanitra hatramin'ny fihetseham-po havozin'Andriamanitra fa navelantsika ve ny tenin'Andriamanitra hibaiko atsika sy hanome an'iny fihetseham-po iny zany fihetseham-pontsika indray no arahantsika ho antsika tanora dia iny misy olona mikoty anahy dia tiako dia tonga dia lasa satria ny fihetseham-po ny arahana manana nomen'Andriamanitra ny fahendrena sy ny fahalalana ny tenintsika hiaina fiainana araka ny sitrapon'Andriamanitra ary matetika raha mandinitsika rehefa mamela ny fihetseham-pontsika mitondra atsika tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra tsika sy ny fihetseham-pontsika mitolantsika asika monjomonjo ho tezitra fa ny sitrapon'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra zay rehefa manavaohatra amin'ny fihetseham-po indray mitondra atsika alemy fanahy fa lehibe-panahy fihetseham-po ihany koa zay dia alefaka moty dia hoe tokony ho azontsika zany izay voavony zay arak'izay fa tsy fombafomba fotsiny kay rehefa makina ny tenin'Andriamanitra fa tena misy fetraikany be amin'ny maha-kristianina atsika zanak'Andriamanitra atsika manampy atsika hiaina ho anazy ary ihany koa manavao atsika isanandro an'Andriamanitra rehefa misy an'ilay teny rehefa ho avy Jesosy dia ho hita tahaka azy itsika tsy tonga fotsiny ohatr'izao iny fa isanandro tsika manavao ny tenantsika ka rehefa tonga tokoa Jesosy dia ho hita ho tahaka azy itsika tsy misy mihitsy zany hoe olona tsy hanavao ny tenany mihitsy dia rehefa tonga Jesosy dia hoe mitovy aminazy ka zay mahatonga hoe azavarim-bariny tsika aza matoritory fa isanandro avoazina amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra fa teno dia sady farany dia hoe fa maninona koa moa tsika ny hoe nalain'Andriamanitra ho an'ny tena ninona koa ny tiana tenin'ireo dia hitantsika hoe nalaintsika ho mpanompony le tenena hoe iraka solon'i Kristy hanao fanompona ny fampihavanany izy izay maty ampihavana zao tontolo izao amin'Andriamanitra zany hoe nivonjen'i Jesosy na izana ianao mba ho ampiasainy ho azy ilaza n'ilay hatsarany araka n'ilay tenin'i Jesosy dia hoe fahazavantsika fahazavana sira ahoana moa ny atonga antsika ho fahazavana sira raha fandraika amin'ilay teo aloha izy raha tosika ka miaina araka ny sitrapontsika ary tsy avoazana tsy ho fahazavana mihitsy ntsika ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa andiny fasivy Petera voalohany toko faharoa andiny fasivy dia hoe fa ianareo kosa dia taranaka voafidy fanjakam-pisorana firenena masina olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany mba ilazanareo ny hatsara an'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavana mahagaga izany hoe novonjen'i Jesosy tsika ho vavolombelona na eo amin'ny fiarahamonina misy antsika izany na ao ampiasana na any am-pianarana eny fa na eo anivon'ny tokantrano izay nametrahan'Andriamanitra antsika arany novonjentsika ho azy ka ho jiro sy ho sira eo amin'ny toerana izay nametrahany atsika kanefa amin'ny maha-fitaovana eo am-pelantan'Andriamanitra atsika tsy afaka hijoro tsika amin'ny herin'ny tenantsika fa tena mila ny herin'Andriamanitra ny herin'Andriamanitra dia azontsika koa amin'ny alalan'ny herin'ny teniny ny teniny no mampahery atsika ny teniny no mananatra atsika tsy hanaonao foana amin'ny vady aman-janantsika ny teniny no mananatra atsika ihany koa hifehy vavantsika tsy teny masika amin'ilay mpiara-miasa amintsika nanareo tena ilaina ilay tenin'Andriamanitra raha manolotra ny tenantsika tokoa da tsy tokony hoe manolotra fa efa tokony izay mihitsy tsika hoe mpanompon'i Kristy tsy hiafaka tsika hanompo an'Andriamanitra fa tsy manana ny tenin'Andriamanitra tsy feno ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny Kolosianina toko 4:15 dia baikona mihitsika mandehana amin'ny fahendrena amin'izay eo ivelany izay masira sy fanazavana-tsika natao handeha amin'ny fahendrena nefa ny ahoana moa nefa tsika handeha amin'ny fahendrena raha tsisy fahendrena korantsika ka miteny fahendrena dia mitenin'Andriamanitra dia izay no mahatonga atsika hoe isanandro mila mitombo amin'ny fahalalàn'Andriamanitra nanako fahendrena hiainako amin'ny mpiara-monina amiko sy manodidina n'andro any dia raha fitinina kely dia inona raha nivokany raha toa ka tsy mifankazatra sy mihaona amin'Andriamanitra isanandro dia mazava ho azy tsy miavao akory ilay toetra atsika
fa le toetra taloha ihany mbola iainantsika isan'andro eny. Ary ny mampalahelo rehefa mihazatra miaina ao anaty fahotantsika, tsy sensible zany hoe tsy manaitra antsika intsony na misy fahotana ohatra hoe zatra mandaingy tsy ho antsika intsony iny mandaingy iny donc tsy avoazina mihitsy ntsika zany fa mbola le toetrantsika taloha ihany. Ary faharoa tsy afaka hijoro vavolombelon'i Jesosy Kristy mihitsy tsika rehefa tsy malala ny tenin'Andriamanitra sy feno ny tenin'Andriamanitra satria tsy manana ny fahendren'Andriamanitra. Tsika raha mety hoe rehefa any am-piasana na any am-pianarana rehefa misy namana misy olana dia na tsika misy olana mety andraina tsika no mandeha satria tsy manana le fahendren'Andriamanitra. Izay no ahafahantsika izay no tokony mbola mampitombo antsika amin'ny fahendren'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra. Misy ohatra anankiray tiako teninantsika dia ohatra Mosesy. I Mosesy nisy fotoana tao amin'ny Exodosy le nandeha izy le naka ny didy folo ao amin'ny Exodosy toko 430. Dia rehefa niverina avy any Mosesy afaka 700 andro sy 700 alina dina an-trano namirapiratra ny tarehan'i Mosesy dia natahotra ny olona ao amin'ny Exodosy toko 430 izay. Dia inona lasa natahotra ny olona satria niaraka amin'Andriamanitra foana izy dia lasa naninona findra taminy le famirapirantan'Andriamanitra. Dia izay no tiako hisotonana amin'ny saintsika koa rehefa mifankazatra amin'Andriamanitra isan'andro isika, rehefa maka fotoana ho an'Andriamanitra isan'andro isika, rehefa miaino anazy isan'andro isika ny famakiantsika ny teniny dia lasa me manaraka ho azy ny toetran'Andriamanitra. Ka ny tinam-bara zany dia hoe famakiantsika ny tenin'Andriamanitra sy ny fangalantsika ny fotoana makiana tenin'Andriamanitra dia tena maneho finoantsika hoe tena voavonjy marintsika satria manana faniriana te hiavao, manana faniriana tena hoe ho an'Andriamanitra ny fiainako fa tsy ho anantsony. Ka mily tsika maka fotoana ho azy ary ataovy hoe satria manino raha le zatra nazavaina teo dia tena hita hoe famakiana ny tenin'Andriamanitra tena antom-pisitsika kristianina satria manampy azay antom-pisiana zay satria raha tsy mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika tsy ho avoazin'Andriamanitra ary tsy afaka ho ampiasain'Andriamanitra ho azy. Dia izay fa efa lasa be ny fotoana dia nizahako fitipitinina kely fa raha toka misy fanontaniana dia aza misalasala dia efa lazavainy misoanareo teo angambany hoe le fanontaniana koa tsy voatery hoe le fampianarana teo fa raha misy tsy mazava dia afaka mametraka na fanontaniana ny tamintsika nandinika ny tenin'Andriamanitra dia izy koa moa tsy tiako atao formel be satria fotoana firavaviana le izy dia manontany fanontaniana izay tianareo izay rehetra tianareo tsy manino mombana izy any anarako tena hoe tsy tiako tsika hoe miteritery be fa tena hoe misokatra izay koa mahatonga hoe androany maraina ihany amin'ny resaka fa nareo no mahasehatra ny après-midi. Dia izay dia misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'izay teny izay dia mino aho hoe manomboka izao tsika azoto foana amin'izay mamaky ny tenin'Andriamanitra satria tena haitsika kristianina tena hoe ivon'le fiainantsika mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Izay ny ianiarana.